Le aparecen un que se pone en y ya todo el mundo va a ir a la tarde.
fiverenatamin'ny médecin ndraintsika zao a, izany nivokatra afaka matolotra ny ezikivanta ho atsika androany. Tena misaotra betsaka anareo alefa tena tsara le video natolotra anareo e. Fa manarak'izay a, misy vaovao manokana indray atsika androany dia avy ao amin'ny eska tsy izany fa iny mademoiselle Masandratra ary Fanery. Alohan'ireo sahatsika tsara nambaramba ampafantahanareo iza nareo a dia inona zavatra ianao anareo. Izahay dia mpianatra amin'ny eska tim FC 33 3e année. Nareo ry? Ie. Ankoatran'izay inona ny vaovao izy ro miaina tao? Zao izahay zao a dia miorganise ambiance discothèque. Let's go to Miami amin'ny eska sabotsao. Misy fitopitira ny veo amin'izany sa hoe afaka mandeha daholo? Ie, mahakasika izay fitopitirina izay angambany anatao mirary dia mirary ilay izy zakany rehetrarehetra eo 4000 ariary. Nareo rehefa mpikarakara eska ohatra misy sa hoe vao voalohany nareo no manomana anazy? Zany zao tamin'ny tiny karakara anio satria isataona ny troisième année amin'ny OSSK manao voyage d'étude dia ho vita tavam-bola ahafahanay manao an'izay voyage d'étude zay dia manana droit zany organise activité zany ifinancena an'iny voyage d'étude iny dia io ny anaranaly izy. Dia hoe ambiance discothèque zany hoe amin'ny zany anaovana anazy? Izy amin'iray sasany fanambanso anatiny ataontsika hoe ohatrany hoe any anaty soirée satria sombre ny ao anatiny. Dia hoe discothèque mandeha any izany no ataonaky izany sa hoe misy zavatra hafa afaka ataoko? Tsy mandeha fotsiny fa misy activité maromaro ao anatiny. Ataontsika hoe misy concours, misy jeu. Nareo zao mety hoe tia mivoaka miaraka aminamana any fa mafa tsy mahita jeu atao pendant les soirées. Dia ny ao anatin'ny fety izay organise nanio le hoe let's go to Miami. Mety hita activité fataon'olona any amin'ny Miami nareo. Le Miami a rasitsika amin'ny hoe misy miteny hoe tamatavy satria izay zao le malaza tamatavy. Dia nefa ao anatiny zay fa misy koa nefa Miami a le tena ny ivelany hoe ohatrany ahoana zareo tena rehefa manao fety, ohatrany ahoana ny activité na ny plage, ohatrany ahoana zany ny activité na plage hoe makany Miami mihitsiny zany zay mandeha aminy io? Ataontsika hoe zay zany hoe makany Miami ianao mako ao anatiny ao izy. Misy code couleur ve aminy sa hoe ahoana? Ie, napetraka ele dress code, code couleur zao izy hoe fotsy zany, fotsy le izy hoe fotsy tonga de hoe fotsy rangay ny anaovanao fa mba hoe dominant ahafahana satria ny anatin'ny sala ny teneko teo hoe sombre dia colo éclairé par des douches de lumière zany nareo aminy a dia le fotsy zany mba ahafahana mahitanao hoe éclairé tsara hoe misy couleur zany dia hoe ambiancé ohatra zany zay. Mety fotoana kely indreo a anentana indreo ankizy mijerantsika indreo fanentanana zany? Ie, misaotra anao Fanery. Tingety moa zay mpianatra team FC 33 CSK dia on va organiser une petite fête, on va dire petite fête satria ho vita tavam-bola ataonay amin'ny voyage d'étude ale izy dia ny collaboration anareo a mety anany bebe kokoa anay amin'ny andro io dia le izy a sabotsy amin'iray sasany a amin'ny cafeteria SSK sabotsy zao le 30 mars zany. Code couleur zay fotsy teneko zay dominant tsy manino aloha nanao fotsy ambany fa juste hoe hita fotsiny zany misy fotsy eny aminao dia ny prix d'entrée a 4000 ariary aida dinke ny le amin'ny prix d'entrée tsy hoe prix d'entrée fotsiny dia tafiditra ao anao fa inclus anatin'izay a misy shooting kely zany hoe anamariana hoe tena tany Miami ianao dia misy angalana sary kely hoe tena hoe tena Miami zany ianao dia mba souvenir dia reha ohatraka hoe ilainao le sary dia amenay anao manantona anay fotsiny dia zay ngambany. Dia manentana anareo zany zay team FC 33 manentana anareo mpianatra atao amin'ny samisy ezika
mbao tonga anatany amin'izay fety izay dia misaotra betsaka misaotra betsaka anareo ry nanatany mety ny fanahorona eto Fahintsika androany fa mbola misy hafa koa i Luka ary Santia. Tamorabatsika rehetrarehetra zany dia fantany fandarana androany. Tonga dia tomboko amin'ny fanontaniana, inona no antony nahatongavanareo eto amin'ny samisesy keto? Izay a classe parallèle amin'ny zda efa telo any a fa dia fotsiny SC31 dia mikarakara lesika ihany koa izay fanontaniana ny voyage d'étude. Tena mahavita mikarakara lesika mihitsy nareo lesika ao ka izy ty na fanampina tsy mitatao satria mila vola zahay amin'ny voyage d'étude dia mila fanampina dia izay no tonyny ana izy. Dia inona no lesika karakara anareo? Ny etsika karakara anay zany dia spectacle humoristique zay ny afaka atolotra anay hoe hitanay plus original mba atolotra ho amin'ny mpianatra sy na tsy mpianatra rany dia ho amin'io. Dia misy fidimpidirana ve aminao sa afaka mandeha daholo? Eo amin'ilay fidimpidirana zay, fidimpidirana apetraka i tsy lafo be no tsy dia hoe mora loatra fa antonony amin'ilay azo le hoe abordable amin'ny rehetrarehetra 10 000 ariary izy na 50 000 francs. Dia iza zany no ampombo tonga ao amin'ny bebe hoe sa kelikely sa hoe ahoana? Mety ho betsaka ilay satria rehefa mivarotra bie zay teo dia nefa nitety klasy zay dia betsaka ny tia an'ilay izy dia sura zany fa ho betsaka ny ankizy tonga ao na ray aman-dreny na namana na hava na ankizy samin'ilay taniny daholo satria tsy mifidy saranganolona ilay izy na kely na lehibe afaka tonga daholo. Iza na invité? Ny invité zany hoe ny artiste amin'io zany ilay mampiome amin'io zany a zay mety ampiome ihany tsy hoe pôziny ny mampiome fa misy hoe izy blaky na ohatra zany fa ny tena artiste amin'io zany dia Francis Turbo. Tokony zara-mosoarana zany ireo rehefa mihitra satria ilay nantondiana ankizy mandeha any saika hoe zay mihitsy saika hoe anaona zay hoe isy karazana fikarakarana ho an'ny spectateur reo an'izay satria nefa tsy mety satria samy manana ny ilainy olona mety hoe tsy mosoara ny ilainy olona rehefa disomme loatra fa mety hoe teky mpitampoka izy dia eny fotsa zany ny avela malalaka io satria rehefa mety voatery hoe te lazaka raha maso misy sasany zavatra fa nylasaka zaofany. Fanatanana kely andro ankizy jerentsika ireo mba handeha any amin'ny tsy karakarakara anareo? Eny ary ankizy samy efa reraka tsika samy reraka mianatra mpianatra reraka mampianatra mpampianatra sasany resaka miady amin'ny ankizy sasany sasany samy reraka mahareraka azy ny antony anaovana ity spectacle ity zany a spectacle ity dia nomezana divertissement any ankizy samy arahime eo tsika samy kakakaka eo eraka amin'ny Francis Turbo dia mangataka fandraisana anjara avy aminareo satria samy ecole katolika ihany tsika ka mandraisa anjara tompoko. Misaotra betsaka anareo ry nanatany vahiny teto amin'ny media show tatỳ amin'ny samisesika. Merci Fanny dia merci anareo izay mpijery aisaka tiko raha ohatra hoe misy efa vonona hoe ividy billet dia misy ankizy solotena anay anankiefatra any amin'ny toerana izay misy anareo any dia afaka manatona zareo anareo raha ohatra ka hoe linany amin'izay na hoe hanao réservation fotsiny. Merci beaucoup, merci amin'ny mpianatra. Dia iartina avy eo amin'ny
fondrona fahatelo mety es ary ny chef de département any exécutive iandry farimiarabany ankizy rehetra ary farimiany aramin'ny fanely ihany koa farimiarabany tsamikamina atombokoko amin'ny resaka afaka ampafantarinao eona afirma ampafantarinao inona le projet anareo zay moa zany avao amin'ny groupe trois de tosoroanany hoe samin'ny roa daholo zay ny projet anay a de ny eolienne efa hitatsika teo fa izy zany a efa hita ny toerana mitrano ale izy a de patrakoa ny puissance avoakan'le eolienne zany hoe ny zavatra izy de ohatrohatran'izay le izy de mbola manao etude avy anareo amin'izao sa hoe efa vita fa nametaka sisa satria efa misasaka zao ny azo kasa e eo amin'izay mindra tena mbola tsy hoe manao etude efa tena asany zao zany satria efa hita ny toerana zany hoe efa namoangazo montan'le toerana miatrana le izy de efa baraka raha ohatra hoe tsy vita akory le izy a de efa tena ao anatin'ny asa efa mandeha mitoro any anatin'ny atelier mekanika efa mandeha ny partie elektronika ny fitadiavana piesy any amin'ny sy ahitana mora indrindra efa mandeha zany hoe efa tena miasa mafy tena miasa mafy tena miatra manaina zany angambany efa misy tsy misakafo mihitsy ny mandeha mitety sy aza ahitana piesy tsara sady mba voninahitro tsoa marina zany ary mizara firy zany ireo amin'ny fondrona telo ao fondrona fahatelo nanay moa zany amin'le hoe groupe tosoroa de mitovy daholy de miaraka fotsiny hoe miaraka manao zavatra fa e fotsiny hoe misy hoe ay mizara roa zany e fa miarahana manao daholy any zavatra rehetra satria misyny hoe ohatra hoe nany amin'ny classe alin zao mba te afantatra zay atao amin'ny cinquième année de mifamihany daholy de tsy de mizaraina be fa samy mandray andraikitra daholy misaotra ny aritiny manazava ny projet anareo teto tetikanandra amin'izay za zao ianao zany tena hoe loandeha amin'ity zavatra jereny tanaratsika ity manao hoana ny fivahany asa nandritra ny tianandro ity satria fohy tokoa ny fotoana azotsika tamin'ny tianandro ity raha larina tamin'ny herina miarabandrezao aloha voalohany mba manaraka n'zay manaraka lobaso ambony ao a kobatany indrindra ho andeha sectifia mafimafy tena zalazany hoe mafy le izy tena hoe mafy tena mafy le izy raha satria toro zao fotoana natao fotoana fo tonga tsy fiany telo androtrany angamba fa lasaka le izy de tena le mizery ankizy hoe tena voalohany indrindra tena isany tena pression be anakiray fa na eo ary le fotoana efa napetraka foana hoe tsy maintsy atao ty zavatry ty a tena tsy maintsy atao ty a de vita izy eo amin'le mizery ankizy de ahoana zany fomba hijerenao le pression satria eo ny ankizy a eo ny fotoana eo koa hoe titeleti ny baza mbe andefasana an'zay asa vitany departementa hafa rehetrarehetra tena tokony hoe mafimafy ely loha mizery an'le pression voalohany indrindrany fa izahana foana le zao positif ena le izy problème tsy maintsy misy foana amin'izay zavatra atao rehetrarehetra ary pression tsy maintsy misy isan'andro azontsika amin'ity zao mbola misy foana ny pression fa zerena le izy a de positif ena foana de tena izahany ataoko indrindra hoany ampitary le te motifie an'le ankizy de vokatra no misy ao de mahita fivoarana ve ianao raha oarina tamin'ny exécutive tamin'ny heritaona tena misy mialohany rehefa rotona teo zany tondrakany tele a comparaison foana tondrakany izy loha voalohany indrizany jerena ny effectif tamin'ny heritaona jerena amin'ity a promotionnel moa ilay nataonay foana hoe anao renforcement de anjiroany renforcement iny tena jerena hoe tony ahoana ny capacité alaka izy tamin'ny heritaona de ohatra ny izy amin'izao raha mbola tele izy dehatrany hoana ankizy vaovao de zay ny tena jerena an' izy par rapport tamin'ny heritaona hitanay misy évolution be le ankizy tena misy misaotra betsaka ny andro syafitiana ny vahiteto amin'ny ediaso fa zao tsika de anaraka ny asa vitan'ireo avy eo amin'ny départementa exécutive Thank you.
Maroc film, Andrian Tchour et Deris Kevin. 24 ans, réalisateur et directeur de la photographie des studios d'El Visual. En fait, c'était un nouveau salut, ça fait des nazes, des parafins. Oui, autant de temps que le monde, ça te laisse automatique, t'as fait tout le temps, ça fait tout le temps des choix, comme tu veux, pour la voter, à la télé, ça nous rend saut. Faire et faire force en jamais étant les anatel les mondes de la cette affiche de la liste de la cette affiche automatique en léas c'est un ambassadeur de malaise à raoué les cas professionnels à tenir écouter à l'âge de 11 ans enfin à fond zanzan ça veut faire nos vidéos il y a enfin juste un à notre quartier il faut sentir juste un fil filmé grand frère, petit frère, c'est le nom de la tête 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 de la C'est-à-dire que faisais au talon ma demi-heure, tu devais vous mettre, tu devais faire mec mes accords quand des kits coordinateurs, tu devais nous faire ça qui est visuel, tu devais vocaliser folou, tu devais nous faire ta fille, tu sais, tu jusqu'à ce que je te mette ta fille à la zone de l'église, au chance de faire tant que comme ça, oui, ils créent une industrie, mais ils ont un cinéma, mais ils ont un film limité, mais ils ont un clip, un sport publicitaire, enfin, ils ont une industrie à Madagascar, en Hollywood, en Bollywood, ils ont créé à Madagascar, ils ont un artiste. C'est une marque des artistes, tu es artiste, puis il faut se débrouiller, il faut oui, monsieur artiste les, derrière la caméra, tout, marque besoin de où la main, enfin là, c'est un métier, c'est un petit objectif, hein, les créer, les industries, c'est un objectif, on aime pas mes métiers, hein, là, ça varie, faut-il les métiers, mais c'est Madagascar, on se fait. Tam volo ane alors az avec qui le tam les allait voilà qui le mais c'est avec un masque cadeau sans ça des caméra phone c'est un cadeau à ce que tam zan voilà qui le manon film à mon quartier rente after on a un canal caméra plus haut de gamme par rapport à les cadeaux à ce que c'est un canal non clip tam zan créé société de production 0C13 tam zan à l'âge de 13 ans c'est tam zan J'ai même si c'est à l'époque où on a fait un client, c'est ça, c'est un taf, c'est un taf, c'est un prix de 200 000 francs à l'époque. Or, c'est un taf, c'est un taf, c'est un taf, c'est un taf, intéressant, c'est un taf, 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 c'est un tena la fit pita à l'époque des évo moment comme tu vois quand on a nos tours là ça te tient la qualité coup par rapport les caméras et nanano des autres choses en zone after on des années au fur et à mesure elle lise et fait un même mind tourne dans cette liste un homme comme nanano confiance tam comme des années liste dans la trois des années passées les caméras de la samzé la sa directeur de création de visual la panzan pour changer ça va être la loi que t'as loué les règles techniques les sens en fait les c'est de tenir ouais des filles t'as na voluan ça des filles t'as da donc ça tu sais ils ont débuté les projets hein t'es ils ont talon ya ça t'as naftan t'es refaire une histoire ça les une fille caméra t'as besoin de valeur en 10 000 $ à l'époque ça t'es na voulu bim tiens t'es Le vous le père m'a sa tam nazé sans tenue non vie à dalle. Caméra, des dino l'art de Tanzan, on a le cascara, on a le projet. T'es, autant zéza, pas t'as zéza, nous winten. Oui, ils ont mis ta favoque, on a fait tout. T'es autant zé défi, zé y'a zé défi, que t'as appelé, ils ont mis ta favoque, on a fait tout. T'es, ça zé tonde les défis, t'as tiré qu'à les yeux. Afaka e filo mouna tsara le izy na le faleur le zaba de fa tafira na tena enga na pin no
tanteraka zany le défi de le olona rehetra le nanenjika tamin'ny voalohany lasa niteny nety ndray le zavatra nataonao tamin'le izy. Rehefa misy olona te hiaraiasa aminahy de tsy mila ferme be raha ohatra ka hoe misy zavatra proposeko sy na misy zavatra proposeny zany de mila samby ouvert daholo zany rehetra, fa tsy hoe on na sasany ohatrany manana complexe d'infériorité na ohatrohatran'izany zany de misy sasany ary mbola tsy miresaka cour de fafa hoe akeveo na tsy afaka hiara-miasa zavatra zany, fa hoe mila miresaka fotsiny a de rehefa misentendre bien de mety foana fiaramiasa, fa tsy de tena hoe misy fipetrabe ohatra na hoana angamba fataoko anazy, fa rehefa manana hoe vision fotsiny de efa mety. En fait tsy de tena hoe manana asa koatra za fa plutôt service angamba, hoe le société anakiray fa le service ataon'le société be da be, fa zavatra ataoko amoavy zany resaka business plutôt immobilier de misy création de business hafa atao ankoatran'le zavatra ataoko amin'izao de plutôt service ataoko hoe manao service à l'extérieur zany za hoe ohatra zao za kako amin'izao zany misy tona manao coloration na zavatra atao Etats-Unis de lefa Madagascar de zany grede anazy de averina manao ohatrohatran'zany plutôt service zany le izy fa mitovy am'le asako ihany zany le izy. En fait tsy haiko na talenta loatra fa zaho zany tia manao baolina de manao boxe anglaise. Misy be da be, misy tona sasany miteny hoe anao alaiko anao ataoko hoe directeur photo amle projet satria andafy manko tsisy le hoe olona ray sady réal de sady directeur de la photographie sady coloriste ny monteur, misy maillon maro be zany anatin'le izy de misy zao sasany proposé za en tant que hoe directeur de la photographie zany hoe mikarakara an'le sary l'esthétique an'le sary de sasany ndray lefa teniko teo mandefa sary zavatra efa ny filmin' zare de za manao finishing poste sy manao color grading de misy tona za manao montage ko de ohatrohatran'izany zany le misy le izy, fa sasany olona connu amin'le domaine de sasany olona tsy connu, fa matetika zany le olona miaramiasa aminahy tsy plutôt artiste ohatra zao hoe Chris Brown sy ny tarany fa le technicien anatin'le izy. Fahitako anazy zany manana ohatra misy olona ray zany mamoaka vidéo a ohatra hoe misy boîte X mamoaka vidéo de le ray mangalatakany manao ohatrany zavatra eo foana zany manao ping pong eo foana zany le samafa amin'ny boîte fa tsisy hoe zavatra mbola déjà koa le izy tsy de manana temps loatra angamba n'le azoko tenina ananjy na hoe non avant tout le izy tsy haiko mihitsy fa ohatrohatra lasa tendance ohatra sanzany fana zany le izy eto loha e torohevitra angamba de rehefa manao zavatra de tsy manaonao fa tena manao tsy sarotra le de matetika orchestre izy zany tena hoe hita de ohatrany miady tendance plutôt le tena hita foana zany fa or maro be poste anatin'le izy fa tsy réalisateur foana fa misy zao monteur, misy zao tire faute, misy zao grip, misy gaffeur donc zany hoe mbola tokony maro be zany le poste tokony mafaka dirina fa tsy voatery hoe tsy maintsy réal foana de réal. Soit une séquence privée, ça fait de la invité, c'est merci beaucoup.
Yeah.
Δεν σε θέλω να γίνει με ρεμιτό ψυχοκό. Ωραλου. Ρασάνια. Τι να άκουσα να μην σε γίνει να την οτήνει να. Ωραία τέτοια. Μπα μου να μου βρεθεί το λόγος μαϊτένε. Ραματούα. Ενώ σε δεν σύψανε. Κοσίπα. Γιατί είναι όλο φιένα. Σαβαρατούκουν τένα. Σαβαρατούκουν να πτάινα. Σαβαρατούκουν να πάω. Ατσαν φιένα ράνε. Τι είναι. Τι μάνα και αν σαν φούνα νο σάνια. Τάδα. Τι σαν σαν τάδ σάνουα. Ενώ μπα μουρα μουρα. Τσάς που δεν τέγινα μάτα κατσα κατσα νοιό. Με φελόλες μπαϊτένε. Μολα και εσώ να τη σώσα άντυπη. Σώσα τον τσού έτσι ανώ. Κατάμ καπέλε ήδη. Βάσε. Τάμ καπέλε ήδη. Ήμουν μου σαν μπαϊτήρι. Φέρα μου να τσίγερα σαν σαπίτα νο σαν. Βαρύ και λόσα. Τι και κούσαν γέμπα είφαν αντάλτα μου σαν φάταν ουραν σαν τόλε. Αμπε αδελόλους μπαϊτένια, μπάνα σαν βάζει σαν φάτσο τίνα σαν φέντα φάζα τόνο ασάνεις. Είναι, μάνα και ασάνα, σαν αντάλτα φάταν ουραν αντάω έτσι, φατσιερία μου σακλίν ρένε. Σακλίν, σακλίν να βρεις πιπέ έτσι. Josephine nakar, safari. Josephine rezo wan tsere fo izy marainy. Inona ny ataony? Mandeha izy a, mirenireny izy a, mangataka izy a. Nefa mba ohatra tsika izao ianany e, samy ray tarika tamintsika izy. Nefa jerentsika dia jere izy. Tsika mba navisika tamin'ny fianarana. Izy tsy hanintsaninana fa mandeha ary mandeha. Πάλε, σύπε, ρεύε, το και ζώο. Μαντέ, τι άνα, τι άνα, τι ρίντ, να τι αφήν, θα έρθαμε σε μαφούλεις. Θα έκαιω ψάνθα, μπελόλους, μπα ήταν. Τένα και ως φάντα, τι ψάνθα φούλε, νένο, τι σε. Τένα, ρε. Τένα, έφα, μιένω. Τένα, λόγω σε. Σήμερα από το κλασί του κφάβι, του κοσίτα μου διφά πάλα να μαρίσα κνή. Ίσικ TV, ας μάνασα να ομέρα κιζάν, ατσάν μη φάρανι. Ιόν δισε ατσάν μη φάπε μάρα να διατσάνι. Τα φιτσάν μη ερμα ατσά τώρα μη ατσκέσα μη ετιέσα μη ζώο. Ιόν πάνα τούτσα να μη φινα φινα κάσα μη ριούτσ. Ιζάν σαν μη τσίφα να ζεφανά μιλάναν, για του ανα μη φαν τσιπαλούμεν, ο ιακού μη φτωβα να φαντουρα να φάκου. Φαμπελάρα γεμαρσούλ, σιφά μη τσουρα τσιχσάν. Τότε ράει να ομάλω φοιτητές αναλύτηκες ΕΤΕΣ, τέτοια μου φύγει ένα παχπί. Ξέρω φύγει να είμαι πια να τσόλ. Αλλά να τον φύγει να τα τεράει να μοιάσεις ρίτς. Σαν μάνα να φύγει να σαν φύγει. Αλλού για τον τουίραν, νησε σαν κούσα μη λάσου πέβαλα λαν τούπιν. Νησε να πιένω σαν μήπεν κοσία νέα κατά τα τσέπ. Ρουλόνια. Και είσαι κακούις. Και νιέτσι τα ρίτσα ρίτσα, είχα φύτα τα όλη. Ναι, τούτα ρίτσα είχα φύτα τα όλια. Φα νησούρα να κέρα μου είχε σαν πούλα σαν. Και με τις πιο φάναν οι προσιανέοι. Ναι, ναι, μα κούρε σε καρφασό σε έναν ατό. Ήταν σε ουσίλη τα ταμπαρνατζίνα ατό δε είσαι. Και
ohatra hoe arakaraka izay hevitry ny mpampiasa ihany zany no ahafahanay manao ilay projet hoe inona ministera no raisinay dia voalohany a ilay resaka prise an dia ilay faharoa resaka réparation ana installation électrique dia ny fahatelo a resaka alarme automatique. Ny volana volosy fahenina atreto no manoka vokatra hita maso. Ny vinavinavinasan'ireo mpiasa dia ny distributeur de jus, eau chaude sy eau froide ary ny extracteur de déchets. Tsy mipiasa ihany no azo tombontsoa amin'ny asany fa ny ivelany koa. Fa lafiny sosialy kosa indray manatanteraka asa sosialy exécutif eo maly. Nisongadina tany izany ny fanadiovana. Miaranentana ny mpianatra nanadio tena amin'ny HRA fitina rokofeno sy stefi. Olona nanao asa soa ny mpianatry ny exécutif eo maly no tanterana teny amin'ny HRA ny hetsika nataon'izy ireo fanadiovana ny anatiny sy ny ivelany ny asa natao teny. Ny alabio no anatanterana eo amin'ny exécutif ny programme ny asa sosialy dia tamin'ny demokratia ny paty ataon'ny HRA no tsaratonay dia nanatsatanana izy moa ny amin'izay mba toeratsafony izany nahita mamoaka sy vovoka ny teny amin'ny sampandraharaha fitsaboana ny maso nilaina arak'izany ny fanadiovana mba hahasalama ny marary. Fa eo amin'izay sosialy izay hatrany manomboka taona siombe folo sy roa arivo nisy ny fanapa-kevitra andrasiny lehibe nitseny mikasika ilay mpivarotra amboron-dalana. Isoloana ny tsy fandriam-pahalemana no mitanjona mety fandaminana ity. Mpisikara be nandrasany sy mivola tsy nakariny. Nanomboka ny farany volantsary no ary lasa teo no nisy ny finakasa zato andro napetraka ny ben'ny tanàna entina nadiovana sy andaminana an-tsena eo alohan'ny pavion Analakely. Ilaza ny tompony andraikitra fa miteraka fitohanany fiara ireo mpivarotra amoron-dalana ary mitaraina ihany koa ireo mpivarotra anatiny tsy misy programma zato andro napetraka eo ben'ny tanàna nampidirinao lanitra amin'izay ny fanadiminana an-tsena zany amin'ny ankapobeny analana izay fahavitana sy tsy filaminavelona no nasanarasana fanapa-kevitra satria betabe ny fitafatetrerakilenisy eo tsy fantanantsena milona ny asekurite fangahaposiny karazany a tsisy manany famovozana tsony natro mienany volamaso mety amin'ny tena ara-dalàna volamaka amireo isalano dia rehefa miena ny volanitsy tamireo a dia maisatra be izy amin'ny fandoavana ny avatsena sy nyfatsena ny kômina. Tafiditra tao anatin'ny famondranany arabis eo Analakely ity fandesolana mpivarotra amoron-dalana ity. Niteraka olana ho an'ny fanjakana ny tsy fanarahan-dalana ataon'izy ireo ary fatiantoka kosa ho an'ireo mpivarotra manara-dalana. Eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray manao hetsika fampiratiana sary sy hosodoko amin'ny institut français de madagascar etsy Analakely ny mpanakavy indreo anjara tamin'ny paritanàha. Manomboka tamin'ny volana martsa teo izany ary farana ny telopolo martsa ho avy izao fanafity sy prince arabearsoa eo amin'ny sarin'ny vola tsinakariny. Eric Terenau teratany vahiny ny karakara eo antsika fampiratiana io. Nitsidika mandritry ny telo volana ny cité internationale des arts de paris no ambora azo laharana voalohany. Sokatra raha rehetra ny fifananana io fepetra takilan'ny mpanakanto ny fanaterana sanganasa misa eniny. Nisa foana ny mpifaninana andray anjara tany tsyhetsika fampiratiana ity tamin'ny alakamisy iraika ambyroapolo martsa taony nafantarana ny mpandresy tamin'izany. Telo izy ireo no nivoaka mpandresy izay rasolo ny batany lorea manaraka azy matchbox nahazo ny jeune création ary farany mirenana andrenarisoa nahazo ny motion spécial. Andihan'ny fahatelo ity fampiratiana ity eto amin'ny FM mirefy zato metatra toradroa nytoerana ampiratiana ireo ahitao ireo. Miisa roa amby efapolo ny fafantsary, fito amby telopolo ny saripika, folo kosa ny saritakarina ary fito ny hosodoko. Isika malagasy ny tena liana amin'izany fampiratiana izany. Izay koa nanarana antsika ny fampalalana maresaka ho any anio ankasitrahana anao manaraka zanatra amin'ny farany mandeha fitoananao amin'ny ety toy izao indray verina tompoko.
Sana kapat dari tujuh yang cuy, jangan sulit saya dulu ya. Sudah pihak ini cuy, mau pengen lah, sen. Lari sebagi ini. Macam gue, gue mau faham. Masih semua macam ini, aku sangat pada batas ini. Aku lagi ambil, aku tahu tujuh yang cuy ini. Votre santé, pratiquez du sport au moins deux fois par semaine et mangez 5 fruits et légumes par jour. Mais si on mange quand même, hein, tu as un sarpic, ça fait un peu silence, alors ça fait un peu comme un carré. Mais vous jouez en avec un canton, mais que pas un artiste, quand peu j'en sors à ton frère, mais nous, quand on a terrible fou sur la rive, nous nous sentons de Madagascar, à un bon ami, c'est ça, on dirait qu'il y a une chine.
sarcha bezero ou ete gofto gana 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 sar sa chi an kavisila mou farcha isan. Bela sarcha mala kazanko, ou na jaz ala kanto fitab sar, ara kavisila mou nadira isan, a war na mou fayi. Sarcha bezero n'ite gofto gana gana sar, sa chi an kavisi nan sarcha izan. Bela sarcha bala gazanko, nou man jaz ala kant fitam sar, ala an kavisi nan pantira izan, ala ar nan mwen fayi. Sina la kanan palo sar an efizan, sa chi nan mwen vokan fara e sar kaman minyar. Thank you.
Ramsey, Et
dia somary fahirana fandefany tsara ihany ny vokatra. Raha andrina lokany izao dia inona ny andraikitra andrina ny tafita? Izaho zao ny chef de rubrique, chef de service ny dessin sur photographie, dessin de presse. Izao tsika dia miaraka ny zava-bitan'ireo tafita ny indray. Alafinaritra ary. Soratra sosialy resaka mahakasika ny bronchiolite raha vadika amin'ny pejy dia lahatsoratra sosialy no hitao izay resahana bebe kokoa atao amin'ny pejy faharoa famparitaka ireo aretina bronchiolite io efa ho herinandro vitsy izay no nahenona azy ity ary tena nahazo ny ankamaroan'ny ankizy indrindra fa etsy amin'ny pejy fahatelo mbola natokana ho an'ny lahatsoratra sosialy ihany izany ahitana lohahevitra challenge fako fifaninamina fanadiovana hafakely nolazay natao fa efa miparitaka manerana ny tambajotra tserasera facebook amin'izao fotoana izao ny sary maro isan-karazany maneho challenge na mifanamby amin'ny fanadiovana ny tanàna vadika ao amin'ny pejy fahefatra indray hita ao ireo lahatsoratra politika misongadina ho lohatenda tsoratra miavaka ny élection législative sy ny déchéance stratégique ary miresaka ihany koa ny annonce de la liste définitive des candidats aux législatives le 29 mars dernier par la commission électorale nationale indépendante ou CENI. Les candidatures des deux ministres au sein du gouvernement ont été retenues et elles doivent démissionner de leur poste. Et si amni pays fadim aitana ireo la tsoratra économie resana ao ni rara andramena izay lazaina fa tompony fa tsy mangataka atiny isika voasoratra tao fa tsy zava-baovao ny famondranana andramena fa efa fanaon'ireo mpanao trafika. Il était une fois. Mampatia ni tsanganjavatra ny seho tany aloha ary mbola mipetra ankehitriny. Mampahafantatra ny antom-pisiny izany tsanga izany. Fa ny eto izao. Pejy fahafito natokana manokana ho an'ny pejy misary
izy fanehoana sary hafakely izay mitondra ny anarana hoe mampity indray ratafita ary teto dia nasongadiny fanehoana sary tamin'ireo depute nanararoatra tamin'ny fandalovan'ny filatsahakofidiana ary ny sary manaraka dia ny fisin'ny varimora Fahavalo indray natokana ho an'ny lahatsoratra ny fanatanjahantena ny any ivelany na ny eto an-toerana tsy afaka resahanao avokoa misongadina eto izao ny lahatsoratra ny CAN 2019 lazaina fa ho mafy ny adiny andro ny parea resahana fa efa folona ny arin'ny voninahitry Madagasikara ny parea mila manenjika isa maro ny fizoroa izay ahitana ny pejy fahasivy misy ireo lahatsoratra miresaka ny imagis afaka resahana avokoa ireo zavatra rehetra miseho eo anivon'ny imagis fa ny lahatsoratra lehibe misongadiny dia ny saint michel amparbe resahanao fa miaraka amin'ny sekoly hafa izany hoe manana ny fitsipika ny feny mpianatra ny sekoly miavaka amin'ny fianarana hafa noho ny fananany fitaovana avolenta sy fanaovany fampiarana mijery lavitra kokoa mamoaka mpianatra manana fahaizana ivadika ao amin'ny pejy fahafondray ahy isika ahitana ny lahatsoratra retro izay mampiseho ireo zavatra miseho fahiny ny lohahevitra etotriany tonkirana tonilany asongadinao fa tonkira teraka tamin'ny fanenjehana ny mainty milady izany hoe anisan'ny hira ny mpivavaka voalohany ny foron'ireo kristiana malagasy mihira mainty milady ny lahatsoratra alohan'ny farany izany hoe lahatsoratra ny eve de la foi hita ato amin'ny pejy faharaika ambin'ny folo milaza ireo vaovao maro isan-karazany ary ny mampiavaka azy dia misy ny avatry ny papa indro isan-kerinandro fa lahatsoratra lehibe misongadina dia ny fankalazana ny masinda josefa izay olomasina mpiaro ny mpiasa ary noresahany atao ny momba ny bazy sy ny zavatra ny ainany ary ireo lalana mivady aka amin'ny pejy farany izay pejy farany folo misy ny lahatsoratra ny journal de l'atelier resahana ao avokoa ireo asa misongadina ataon'ny département tsirairay misy ataon'ny samisevika ahitana ihany koa ireo anaran'ny mpiasa rehetra sy mandraikiny ataon'ny départementa presse écrite na tafy zaotra anao ny tafy isika manaraka eto dia avy amin'ny vondrona fahadiny misy an'ny paolo ary avy amin'ny sanmila misy an'ny set dia miarabanao fanilo dia miarabanamana set koa miarabany namana rehetra ao amin'ny ao ambony ao koa ny projetnareo amin'ny vondrona fahadiny hoe éclairage automatique zany hoe vao mandeha zany sa vao fita sa vao manina dia mirehetra ny jiro ie amin'izay maha hoe automatika anazy izay a dia voalohany indrindra aloha izany tsy mila hoe olona mampirehatra anazy tsony fa mandeha automatika de ny sistema automatika ao amin'ilay izy izany a mampiasa izay a horloge izany hoe manisa lera fotsiny izany dia rehefa mipaika ny lera dia mirehatra ny jiro efa matinanitsyny izany a ie miezaka no manao zavatra tsara sy mety foana mba hoe miavaka hoe sortant'ny ets izany dia miezaka hoe manao zavatra avoavolenta kokoa ino izany no mpitarika ao amin'ny vondrona fahadimy ao ie mpitarika ao amin'ny vondrona fahadimy namao hoana ny mpiaramiasanny ao ny anisan'ny avantagena izy izay satria ny ankizy ao a presque ekipa efa tamin'ny heritaona ihany zany hoe fa ny
zatra miara-miasa izay dia mokory zareo olona mazoto miasa dia mahafinaritra kokoa mihasy satriana atao amin'ny set département sosialy manao hoana nasanireo tamin'ity herinandro ity voalohany amin'ny raha donare jiaby dia asanaty amin'ny semaine ity presque mandeha tsara aby na dia hoe somary folo fotoagna tamin'ny service opérationnel zao misy amin'ilay fampianarana borosinify ny centre énergie andavanamba dia ny asa sosialy nataonareo tamin'ny tiamiry ty nanao izy falanzaky aky takeo tamin'ny le manadio ny nisy be le resaka nisy be zao mbola tsy volanko akety fa satria iny anatin'ny grand projet dia mbola ho hitaky efa mbola ho hitanareo fa nareo rehetrarehetra no manatanteraka amin'izy io ya kofy tamin'ny sabotsy taky zao zay nandeha nanadio tanosy be zay jiaby dia nisy pomitony zao nanampianareo sa hoe nareo ihany nanandio te ya satria amin'ilay ma sosialy anay zay magnentina an'ilay olona dia tsy vitany an-tagna fa zay fa ampiagna mihitsiny misaotra anareo ro mianata zao tsika dia anaraka ireo vokatra raha voakandreo départemental sosialy miasa amin'olo énergie spirité andavamamba nandehananay tamin'ny ekipa faharoa fampianarana fahadiovana no hevitry nalainay tamin'izeny fomba tokony atao koa famborosinify nataonay ny fampitasanay tamin'ny ankizy hoe lanjan'ny fahasalamany ndraiky ny fahadiovana ako antony tokony hiborosiana nify intelo isan'andro koa amizay ny vokadratsy ataraka ny koa tsy mibosiny izarana brosinify ndraiky dentifrisy tsaiky jiaby tsiraikiraiky tao ampianarinyireo tsy akro ny tegna fomba atao hiborosiana nify bako miaraka nampianatra zegny zay atao tokotany iverigna monjy toeram-pianarana zay boka eo sady nametaka agnarana tamborosy nify ni fa
fampitaniana mikasika nify ny ankizy ary lazoto nandray anjara. Izay anao sujet de variation izany amin'ny fanarana sy fanajana ny fahadiovan'ny nify. Thank you.
betsaka avy amin'ny departementa sosiala fa miampita tokoa ny afatra tianareo ampita indrindraindrindra ho andreo ankizy vavy izay tia manao akanjo manintonintona zay rehefa mandeha mivoaka. Manaraka eto ny vahintsika dia avy eo amin'ny BTS Manuela ary avy eo amin'ny radio Yetel. Falmiarabanao namana hafanino ary falmiarabanao koa namana Atel. Dia faly koa miaraba ireo rehetra ao ambony ao mijery ny fantana amin'izao fotoana. Ianao ny ana afaka ampiasainao vala inona ny projet anareo? Projet anay ny assignateur de déchet izay tandrehetra etsy ambanetsy sy ny ekrito éclairage eto amin'ny fafahady. Izy ireo moa zany ny essai rehetra efa vita miaraka amin'ny miaraka amin'ny ny etude rehetra fa efa ao anatin'ny réalisation zany zay amin'izao fotoana. Izany hoe fa nizanasa zany nataonareo fa tsy hoe voatanotino izy misy? Efa asa efa nisy izy io fa izahay dia manatsara zany no azo ilasana anazy. Dia ato amin'ny Saint-Michel ihany ve nasianareo anisany recherchenareo any ivelany any asiana koa? Atreto aloha mbola ny ato amin'ny Saint-Michel ihany no afaka amin'izay. Misaotra betsaka aminy e. Tany Natel ahoana nasao? Faly miaraba ny falino vakory aby asika radio mbola ao. Asany amin'ny radio zany na nataoko hoe somary fohifohy tanteraka andro ity fa mirindra sara vao araky fiasahana isan'andro zany nandeha sara magnaraka grille aby avao. Dia ahoana ny fiatrehan'ireo mpanao radio vaovao ireo amin'ny pression azo anareo ao? Izany hoe ilay vaovao isaky ny telopolo minitra? Isatao manko izy io efa 30 minitra avao zany fa tamin'ity elera somary niova tamin'ny herita zao miditra ny folo amin'ny roa tapitra manao evaluation fa tamin'ity zany miditra amin'ny sivy dia tapitra ny folo. Ho an'ireo elina reo zany efa manomboka tafiditra anatin'ny ataoko hoe tafiditra anatin'ny filin'ny radio zany ndreo amin'izao efa mahay aby. Izay no la différence anareo amin'izay izy la différence. Satra betsaka anareo ireo mianakavana eky vahiny ao fa zandrantsika dia anaraka ireo vaovao sy ny video atolotra ny avy amin'ny departementa radio. FM. Miarabanareo rehetra miainony samisy frequence amin'izao media show andihan'ny fahatelo izao a amin'ity atrikasa famokarana taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity. Tafiditra amin'ny herinandro fahatelo isika amin'ity atrikasa famokarana ity. Samy nanomana ny vokatra natolo ny androana ny departementa tsirairay a. Tao moa izany ny lava loatra, tao ihany koa tsy nandeha mihitsy a. Fa ny any samisy frequence manokana dia ny fandarana jijimbiavy a iresahana aminao a ny momba ny perte vaginal a, ny antony mahatonga io perte io ho maimbo a na koa misy lokony a, ary ny fomba fanalana izany fofona maimbo izany. Ao aorianan'izay fandarana jijimbiavy izay dia efa vonimbonina tokoa
namana mpano gazety hitondra anareo ny maresaka dia manasanao ara anaraka ny service frequence hatramin'ny farany. Jimbiave. Magnano mandrindra ndraiky magnaraka ny samy misy frequence amin'izy ity fandaharana jijimbiavy zegny arahinao ke ilaza mety hampatsaratsara fiainantsika viavy tansiamy manolotra zegny aminao ke magnara finaritry. Ny anty zegny antsika hikorana momba ny perte vaginale. Izy io zegny raha naturel tsy tokony misy raha amparary fiviaviagna antsika fa io zay misy fotoagna mantsigny. Izy io nefa tegna tsy tokony ho mantsigny zay fa misy lerany izy sady miova loko. Mety misy taona koa izy zay manjary be ndraiky nefa izy bôko hely ke fivoagna misy ampertsika magnangy io zay mila zahagna fontony azotsika tarafina eo zegny fahasalamantsika viavy ke amin'ny tapany voalohany ity zay atsika ikoragna raha mety tranga ndraiky dikany, amin'ny tapany faharoa atsika ikoragna fomba mety agnadosoagna izy. Izy koa fa voatsika izy io zay mety voatsika magnangy atsika koa fa adolescent igny zay koa fa manomboko misy fadibolagna igny zay avy règle de avy ny perte vaginale. Izy io zay normaly fa izy koa fa misy lerany izy mantsiny karaha fofoko laoko igny zegny izy bôkô ke lasa mateviny ndraiky fotsy dikan'izay misy fery manonitry zegny agnaty fivaviagnantsika ao marary fa izy zay mety tsy renitsika fa misy infection zay agnatiny ao. De izy koa misy fery manonitra azo baka amin'ny fraisina ranofo ataontsika io koa zay lasa misy couleur hafahafa loko verty mavomavo igny zay izy miaraka amin'ny marary magnentegny zegny izy amin'ny kareky fa izy ndraiky tsy mandeha isan'andro fa andro vitsivitsy mety mandeha semaine ndraiky hipertetsika magnangy arakaraka fadibolinatsika fo zay fandianana ny hipertetsika de mety ahitanatsika fiovagna koa izy koa fa anao sendran'olo misy diabety na koa zay voany be de mety voatsokony mafy zay koa faritry misy fivaviagna antena mila tandremantsika ndraiky raha itsika maso zay pertsika io fa fambara raha maro e mitranga agnaty vatagnatsika ao zahagna matetiky mila koa zay ajaitsika ny fahadiovagna ndraiky ireo raha jiaby tsy tokony atao fivaviagnatsika io mety koa zay hoantsika zegny mampiasa tampon zegny surtout kofa lerany avian'ny règle igny azadoko ela agnatiny ao zay tampon io fa mety mampisy perte mantsiny zay mampisy fofogny mantsiny agnatiny ao sasagna tsara izy bôko amizay kofa sasagna tsy sasagna hoe amin'ny savony be na akora chimika isaka karazany zay fa satria mampisy vo mey mampisy fofony izy koa zay raha io de tohizina atao matetitetiky zay ny fagnapahagna volovolo ka zay izy fa anao kofa nasa vangorany matimaty. Izy teo za tsy sasagna amin'ny savony fa sasagna amin'ny raha hafa ke tsika zao ty zay ivolagna fomba fagnadosoagna izy kofa hitanao tsy normaly fofokonany kolikoleranany jiaby ke ty zay ataova raha roe zegny tegna ambaroko anao niany voalohany miaraka amin'ny karbonaty. Karbonaty io hitatsika ify amin'ny tany jiaby isaka epicerie la boutique dokany jiaby izy io zegny araraka agnatin'ny rano isaigna io zegny araraka ao zegny atsasika tasy agny hoagny zegny na pôny aorta igny zegny karbonaty io ke sasanao amin'igny na koa zay afaka adokonao agnatin'ny rano misy karbonaty io mandritry ny folo na dimy ambin'ny folo minitra eo zegny ny tapany ambanin'ny aigninao fa tsy atao isan'andro zegny izy fa matetitetika agnatin'ny herignandra ahafahagna izy zegny miasa tsara. Kera natoraly za teo ampiasaintsika faharoe vinaigre de cidre na koa izy zay ataonao vinaigre fosy igny maro zegny fomba ampiasagna izy
afaka atao karaha natao tamin'ny karbonaty teo igny alatsika agnaty rano izy rano izy dia tapany ambaninao document elaela fahany magnadosy raha jiaby mety mangiry firy fa iaretagna feky mety tsy mangiry firy ndraiky izy arakaraka teo batignanao fo ke izy koa ankoatran'izay ndraiky vinaigre de cidre io afaka igianao maraindraigny arakaraka anao fo izy koa ataonao agnaty vera verany ranonao igny asianao sotro araiky ny vinaigre de cidre mampahia mampatsara vatagna mampatsimatsigny ambany koa karaha zay izy de izy koa famanao ampiasa vinaigre fotsy asianao sira hely zay izy igny zay mety ampisy rarary hely agnatindray fa ndraiky magnadosy fofony izy koa ialagna amizay koa zegny tandremagna zegny ny koa ny loto anao koa fa baka magnano firesina miaraka amin'ny vadinao na tsy haikinao manasa vody mamboy ankendriky fa ialan'ny microbe jiaby kofa baka alohan'ny mamboy ndraiky ataova tsara mamania mamany beka iboaka ao raha jiaby antsiantsiny jiaby zay tsy dokoandraha io agnaty vatagnantsika ao ke igny zah teo adoko anao koa fa magnano vinaigre de cidre na vinaigre fotsy na i carbonate zegny azadignany magnano ambaninao jiaby agnatin'ny raha igny ao agnatin'ny folo minitra igny hoagny tsy atao isan'andro ao zah teo kakagna zegny de izy de izegny zegny raha nambariko anao niany fa ty farany atsika magnano ty mihina hanigny fa ty ndraiky misy hanigny araiky kofa tianao tsaratsara zay izy ambany ao na tsy mantsiny le perte de tsara de mihinana mananasy zegny io fruit zay ilaintsika magnangy ampatsaratsara ny fivaviagna antsika jiaby ke izy jiaby zay niany raha koraniko aminao isoriko anao nitandregny iriko fa nisy raha nampatsaratsaranao zay raha nitandrignasiko teo anareo viavy karakara tsara aininao ataova zay raha mampilaminy anao fontin'izay io raha mampamety anao bôko aininao ke misaotra ndraiky magnano veloma samy tsara aminao amin'ny magnaraka koragna hafa koa indesiny aminao tsaratsara aby atsika didy mbiavy Fréquence à l'invitation de Fatel et tout le cadre, nous n'avons pas de parler, mais nous sommes fermés à eo amin'ny lafiny politika avy hatrany mimena amin'ny fifidianana solombavahoaka ny famiram-pirenena mahaloteny misanany fifidianana ny fifidianana izay ho atao amin'ny volanameo avy izao nampiantsy ny mpana gazie teny amin'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina imarainy nyseny nazavainy finyhevitry ny seny fa tsy maintsy hitranompanjakana no anatanterana ny fandatsaham-bato raha to kosa ka tsy ampy hitratranompanjakana toy ny sekolompanjakana dia izay vao afaka mampiasa nytoerakafa na azahoana alana mazava avy amin'ny seny ny fokotany iray fanampanazavana ny kopian'ny toerana misy na ny apasmona ndreo fanatsambatorezeo de azo ny kandida azo ny ato politika rehetra azo vozony ato politika rehetra zay vozika kandida na ilay fiaramonterena alaina syanakara enininy sinia fa ny antony dia mahafahanizy ireo manao fararahamasy miamreo fanatsambatorezeo mba hialatsika aloi aminay adihevitra be voalazanao tamipolitika eo fa hoe fisia zanatsoa hoe fanatsambato matoto na mivoatra fidi minisae dimyambinipositelinjato dimyarivo syroany ireo biranpifidianana manerana misy distrika manana biranpifidianana be indrindry ambodratrimo ahitana biranpifidianana raiky amby telopolo dimanjato isantinari kosa nomana isan biranpifidianana kely indrindra raiky amby telopolo nampantsaivy ny folohevitry ny seniny ihany koa ny fepetra vitsivitsy araina rehefa milatsaka hovidina na ny kandida iray mirotsaka amin'ny anaran'ny tokony hijoro ara-dalàna na amin'ny anaran'ny tena manokana resabe ihany koa ny fampiasana ny anaran'ny filoham-pirenena anatiny anaran'ny toko tatoato mitondra fa mampanazavana mankasika izay hatrany ny filoham-hevitry ny seniny
ka aorana mihany amin'ny tantaratasy rehetra sy hino dia nanapaka nyminisira tanymalina tarisifaifana amin'izany fanomezana alala hitsoboradalana ny atapolitika sy nyvolana politika zany hoe izay efa resara ilemanao politika sy volona politika mivoboradalana etapolitika izay rehetra tao anatiny lisa ny atapolitika sy nyvolana politika aradalana io zany zay navoaka misteny an-tany dia mikely sy miafoa ny filotsara amin'ny herinandro avy izao no tonga eto madagasikara ny pilipilika tatokana voalohany na ireo spesimenina raha toa ka amin'ny fahatelo ny volana meo avy izao no tonga eto an-toerana ny bily tatokana ho ampiasaina amin'ny fifidianana telopolo andro alohan'ny fifidianana kosa no tsy maintsy fidiana sy mampafantarina ireo mpiandraikitra ny biran'ny fifidianana tsirairay avy miantso ny kandida sy ny solotenany ary ireo fiarahamonim-pirenena isan-karazany misy ny anaranomaso akaiky ireo biran'ny fifidianana ireo rehefa tonga ny fotoam-pifidianana lafi ny finoana kosa ho avy eto madagasikara ny papa françois amangy ny mpino katolika sy nyvoaka malagasy ny volana septambra ho avy izao tetsy amin'ny vilaroma ivandro no nanaovan'ny fiangonana katolika ny fanamarana ofisialy ny famangian'ny papa ray masina eto madagasikara hitondra soa sy anamafy ny finoanireo mpino katolika izao fitsidihana masina izao hoy ny anso apôstôlika paolo roco gualtere tao anatin'ny fanambarana izay nataony omaly misy any koa ny taratasy avy amin'ny vatican manambara sy milaza ny mahakasika ny famangina apôstôlika atao amin'ny papa françois fa nampimpanazavana eto ny fiangonamberinevika azafady fiangonamberinevika eto madagasikara nankasitrahan'ny papa ray masina françois ny fanasany filoham-panjakana tsirairay avy sy nyreveka ka anatanteraka ny famangina apôstôlika any mozambika any madagasikara ary any morisa izy ny efatra katramin'ny folo septambra sivy ambin'ny folo fevrarivo hitsidika ny tanàna ny maputo any mozambika antananarivo any madagasikara ary porlui any morisa izy amin'izany ny fandaharam-potoana vimbola ivoaka ny fitaovana anaraka ny volana febroary valo ambin'ny folo sy roa arivo no nanao fangatana ny mba hamangian'ny papa ray masina amin'ny madagasikara ny fiangonana ambeniny eveka manio fisaoran'ny fitondram-panjakana ihany koa ny fiangonana katolika noho ny fiara-miasa izay noho ny fiara-miasan'izy ireo amin'ny fandraisana amin'ny papa françois ity taona ity dia taona miavaka ho an'ny fiangonana katolika satria maro ireo fankalazana manampy ity famangina apôstôlika ity fanazavana entin'ny kardinaly désiré tsarahazana ny fanandrify indrindra amin'ny fankalazana ny fahatelopolo taona namangan'ny papa john paul faharoa ny firenentsika satria ny valo amby roapolo avoriny ka hatramin'ny voalohan'ny volana may sivy amby valopolo sivinjato sorino tokoa no namangy antsika teto madagasikara ny papa john paul faharoa ny difezon'ny morondava dia ankalaza ny fahazato taona ny nanaovana batemy voalohany tao amin'ny faritry ny diosezy tsaroantsika angano fa ny fito jona sivy soroarivo no nambaran'ny papa benoit fahinambinifolo nahontsambatra amin'ny frera rafaela lirafringa feno folotaona amin'ity taona ity zany tao amin'ny fikambanany frera dizecon kriteny aloha no misany frera rafaela lirafringa ary fikambanany io de mankalaza ny fahatelonjataona mahafatesany olomasina tanyorinazy dia imasina jean baptiste de la sane fanamarika ny fahadimampolo taona nahatonga azo provinsy malemitena koa ny fikambanany jesoa zay fatatsika amin'ny fiantsoana hoe jesuita zay azo lazaina fa arisany re fikambanana mpamakilay tamin'ny fitoriana ny vova mafana sy ny fananganana ny fiangonana teto amin'ny nosintsika manoloana izany misy ny fiara-miasa eo amin'ny fiangonana katolika sy ny fanjakana malagasy amin'ny fotoana fanomanana sy mandritra ny fatongavan'ny papa ray masina misy vomera manokana tareny ivety sila anampy sisala amin'ny fiangonana katolika amin'izao fotoana izao efa misy ny fepetra ny raisina mba hatomombana ny fandraisana amin'ny papa françois eto madagasikara hoy randriamparansata solotena avy any amin'ny fanjakana omaly ireverampere germain rajolson kosa dia milaza fa igadina eny vato ny papa ray masina ny enina septambra tolakandro isy ny fitsidihana pastoraly ka eona amin'ireo filohan'ny fefika ianyny religiozy any amin'ny monastera ary ireo tanora ny papa amangy ireo vahoaka eny akamasoany koa ny papa ray masina
ofaranana amin'ny sorona masina ny famangina apostolika izay ataon'ny paparay masina ny alady 7 septambra 9:40 ho ampitanyatiany toy nyity famangina ny paparay masina ity. Ananinantsika ny maresaka ho amin'ity androany ity ny trangam-piarahamonina ho manisa 4 homaina voasanitry ny polisy misaona ny famoronanzana matomelona eto Antananarivo no miresaka famatsiana sy fivarotana aroroany araka ny angambavahola tsara sitrapony na mpandrainy polisy misaona isam-panjara io fa misy tovolahy mpivarotra sy mpanampanitaka roroany eny ny faritra ambomanarina ka taorin ny fidina ifotona ataon'ny polisy pirenena nalainany 5 martsa lasa teo dia lehilahy roa notrateaka avy ny vidy roroany ka ny rehetra tranana vary sachet milanja araiky lao 6 grama ary ny iray kosa natratrarana fonosana roa lehibe rehefa entinanaovana fanadidiadiana ireo fantatra fa misy ny mpamatsy azy ireo avy any nosy varaka ambomanarina ka anaovan'ny polisy velapandrika ny maraina ny 7 martsa lasa teo voasambotra tamin'izany ary ny lehilahy iray mpianatry ny oniversité ataona fatelo amin'ny sampanalalàna sy lehilahy iray tsy anasa manampy azy ankoatra ireo rongony telogo efa anaty finosana dimy ambinimpolo sy enjatija ary rongonyranana milanja rokolao notrateka tao amin'izy ireo taorinny fizavana natao raha atota zany raika ambin'ny folo kilao 6 grama no rongony tratra tao an-tranin'izy ireo izay nokasaina amidy amin'ny vidiny 2 alina sy 1.5 ariary ny gony raha ny nambaran'ireo an-trany efa embolan'izy ireo manao izao asa izao miantony fiara-miasan'ny tsirairay arak'izany ireo polisy pirenena ho amin'ny fampandrinany fahalemana eto andrenivohitra sy ny fambolan'ny alabotry ahainy aripaosana rakilatrano eto Antananarivo dia inanika tomboko lasi tomboko vavy no mamarany tanteraka ny maresaka tany ity androany ity ankasitrahana fenenana arak'izany atrany'ny farany mametoanahary izahay ho amin'ny manaraka indray fréquence tamin'ity media show andehan'ny fatoelyity media show zay hita hoe somary lavalava kokoa mihoatra amin'ireo media show teo aloha tsy ahy hoe avy amin'iza moa zany ny adosoana na avy amin'iza fa antena ilay fantondra fahalalanao anao zay rehetra niresana teto a mandritra izay fotoana mihitra vitsivitsy zay satria aleo tokoa manko fohifohy tsaratsara toy izay betsy andreo foana fotsiny a dia mankasitraka anao nyeny samisy fréquence hatramin'ny farana mametraka ny mandrapitafa veloma tompoko sosa betsaka anisa misy frekansa fa tena nahafapo ary feny tokoa ny hita rehetrarehetra natolotra anareo anay teo fa sondra ny vahintsika dia avy eo amin'ny tesaiana tsy izany fa isezara ary isedera faly miarabantsika rehetrarehetra ohatra ny mitsiraro anizy satria ny olona telo anay nazorakoraka dia izay mitrano zany inona fotsiny mba mangataka orakoraka avy any ambony azy e zafady merci enany césar mandeha mandesa ena momba ny projet miavaka kely ny atelier de production tamin'ity satria misy an'le action sociale dia mbola sambany teo amiko iny satria mizara an'ireny zavatra ireny mamahantra dia zavatra inona aloha zany nanao kotikota zao zay dia vidy mofogasy zaranay ho amin'ny mahantra tany ambany tunela ilay izy dia zareo remarika kitako tamin'ity a miakatra le nivoan'le mpangataka eto Madagasikara tanao tena za zao tao a dia mikitikitikitika ilay zazakely dia ozy izy hoe e ramose mba fitano gâteau nefa zary aniversairako sy tsy mihinana gâteau azafady dia sy ire certain a fa après deux ans efa tena misy zazakely mikitika anao hoe madame mba fitano moto mba sunjilaky dia zara mofoteny azy zay dia niakatra atao amin'le totohatra atao ambony tunel dia misy mantro hitanao safa tena tranquille izy matory tsara eo na ianao ary menatra nikitika anazy dia somary kitiako hoe ramose sao dia mahita olona mantro ianao ty akaikaky ty katoroni
rezao juste aolo 4000 de fizo ferana tory otrany tety strany izy hoe zany PDG andreo de ry mam ry zao izy ministera na virona sy karazany hoe matory tsara izy tranquille oma sepeor aoana ny pirasianareo ireo devalaly lohandaoba sesarakanina maleo momba sera sao andy anaty groupe io zany tsy maintsy misy any bandy foana le manaraka ny olona rehetrarehetra de ny projet anany bevalala any izy zay zao mbola tsy emboka mihitsy a fa avany bevalala zao zay io de le projet anay a momba ny éolienne sy maketina barrage de éolienne zany a karina cour tsisy karina courant a ao amin'le toerana 1 2 6 de ny anakiray a ampiakarina ny rano ny de ny anakiray a makety zany hoe barrage hydroélectrique zany a fa version miniature zay ny tena ataonay ao amin'le atelier tamin'ity taona ity nareo ve no safidy anao projet isala avy any amin'ny avy any bevalala satria fangatany zareo manokana ny izy hoe éolienne sy sosao ny ilainay de zay a somary miasa mafimafy ny tamin'ity a de mi koa zay fa tokony mba asiana présence any bevalala any satria zay misy tona taraiky any de absente zay omasezaro fatanao leefafinandeha any amin'ntranokala ty fomba lasitivity eo génie mécanique ny tena ataoko azy zany fa tsy de misahana an'le rehetra zavatra be dadeo ay ny génie mécanique tokony mba hafantatra ihany zany de nara te hijera hoe efatrina hoana ny zavatra nataonao teta de tv.imagis.ng no jereo amin'ntranokala de hitanareo daholo hoe afaka averinareo jerena ny zavatra nyseo andrana sy ny vokatry ny ezictivy tena tsara fatatra zany satria zany misy fona mijery zay aminareo hoe de avy mijery dede zay da zany de tsy maintsy ana satria de indosy de avy mijery dede taraka nyteniaiko to a de mijery an'le diffusion tsara ho fatatra zany hitatsika miakatra koa ny levelany samisy sotra bezaka ny sezara se sezara sy sedera nanaiky ny fahinteto amin'ny media show ya sotra ny fani a sotra ny rehetrarehetra sotra le olona ombonao a mba alohan'ny alanay zavaty mba asiana tiaka koa tsy elinay ty ambany aty orakoraka be zavaty ao sika ary mbola vaile fatao ihany fa mbola manakambara dia hita fita zany avy amin'ny département ezikivanty ya misy zavatra dinikely fotsito zany information kely visivisy a makasika an'le projet amin'ny herinandro toy zany fitina teo aloha fa dinisika nylazany mbola ho avy amina eventinao azy vola toy de projet ny tena karakarainay de amin'ny nakaiky indrindra le amin'ny 1er avril zany eo amin'ny lasany avy zao misy zany le timbidiana le breaking day iny tsara mare amo zany fa tsika rehetra miaraka amin'lo amin'lety fa niangavina fo zay ianareo zay solotena isaka ny département na ny groupy a mandreanjara amin'le izy mba ivory amin'ny sala 503 efa tapitry zao fandarana midia soa zao de manaraka an'izay ny amin'ny 3 avril misy an'ilay any akoa 3 avril a maraina misy an'le conférence débat miaraka amin'ny jean denis boudeau zany hoe ny tale generaly ny agence de communication novocom le izy novocom a zay anisy an'ny agence de communication anisany tena matanjaka indrindra eto madagasikara izy no avy anatateraka ny conférence ao ambony ao a 5503 amin'larbi de iany koa le projet no aviko mbola misy koa amin'larbi any fa ao amin'ny lapa anaovana azy ny amin'ny larbi no zany de izareo fitriny bachelier no cible ndrasana ho avy amin'ny fotoana io a fa nyzarantsika universitaire ny sabotsy le 6 avril ao amin'ny lapa ihany de
izay agnamo lefatsy amiko a fa lesy information tokony ampitena kely a makasiky an'ny présidence atsika reo fiony alohan'ny amarana faniro azy samy mamonjy ny salina misy avy ny misazy avy a ny département tsirairay avy a de ataony chef de département ny présidence de signeny a de tiany ao ambrao sora tompo viako ngamba tafita fa efa vonareo ny trousse de secours raha ohatra hoe sendra misy marary amy latsinaina efa vony zany fa misy torana maromaro anaovana zay anaovana lelizay sotra betsaka ny tafita sora betsaka fanelo mandrapona atao tompoko zay tokoa no manarana ny zay tokoa no mamahana an'ity media show ity fa alohana mahana telezana azy dia eto a dia misaotra betsaka ny teknika fa raha tsy isan'zareo a dia tsy totosa mihitsy izao fandahana media show izao manaraka izay a dia isanana ihany koa ny zikivinta nanaingo an'ity plateau ity fa tena mahafinaritra tokoa ilay izy zay no na fa nametraka ny velomanareo ary amin'ny aminany toy izao indray velomo tompoko Ha?
olojiavy mafana Smart Sound Production.